Tadidinareo tamin'ilay live Fanirisoa le niteny hoe na Jesosy aza tsy hahasaka ny fanenjehana an'ireo izay nahavita heloka teto. Dia nanontany ny tenako hoe iza izany no voa-Andriamanitra ao amin'io fitondrana io. Satria zareo izany na Jesosy ara tsy afaka manakana an-dry zareo. Dia anisan'izany Fanirisoa maka place-n'Andriamanitra satria na Jesosy ara tsy mahataka tsy mahasakana azy. Fa tadidinareo fa Beatles nanao an'io vava ohatr'ireny an. John Lennon amin'ny Beatles nanao vava ohatr'ireny. Hoe na Jesosy ara tsy nalaza noho ndry zareo. Tsy nefa raha tsara lery. Dia efa noteneniko anareo hoe mifalifaly be manadio tena foana. Kristiana ny tenako ary sanatria dia sanatria hanao défi an'i Jesosy. Efa vava navoaka re izy ry Fanirisoa. Efa hitanay tanaty live. Nareo zany zao ny Andriamanitra mitondra an'i Madagascar ao e. Nareo sy Daya Kofaly. Ny akobonay anazy dia Daya Kofaly président an'i Madagascar. Ohatry ny nanaovan'ilay Ravatomanga. Izay naka place-n'Andriamanitra. Dia Fanirisoa na Jesosy vaovao na Andriamanitra vaovao naka place-n'ilay Andry Rajoelina. Dia aza manadio tena fa ny vava efa navoaka. Zay mamaky fotsiny. Mitohy ny tolona, tsy maintsy maharesy ny tolona. Be dia be nanontany anah hoe inona ny fomba fahitako an'le intervention an'i Fanirisoa tamin'ny farany teo iny dia zao lazako aminareo zao. Iny intervention iny an, hamaliana an'i Tahina Bonheur et Loyauté. Tsy ny olona izay miteny rehetra rehetra fa spécialement Tahina Bonheur et Loyauté satria maninona? Satria Tahina et Bonheur et Loyauté dia namany be ohatr'izao tamin'izany. Io an no asainy ataony irakiraka hoe ataovy an'ity ity, ataovy indray ity, ataovy indray ity. Rehefa avy eo an dia navadiny. Dia rehefa navadiny an dia tezitra be i Tahina dia re mamoaka hitanareo tsara fa namoaka dossier be dia be mihitsy ary mbola hamoaka dossier plus noho ireny. Dia raha ohatra ianao en tant que ministre mahatsiaro voan'ny Tahina Bonheur et Loyauté dia misy zavatra zany ratsy nataonao tao ambadika tao. Dia manadio tena. Dia jereo tsara ny positionnement an'i Fanirisoa tamin'ireny. Fa izy tonga dia manondro ny tenany hoe je suis madame la ministre, za zao za zao. Fa talohan'izay dia nisy zavatra nalefany tany amin'ny olona rehetrarehetra tany hoe i Tahina bipolaire. Zako ny ministra dia vavan'ny ministra ve no tsy henoinareo no ny vavan'olona adala? Fa ianao an mamaly amin'le vavan'olona adala iny, izay olona lazanao fa adala iny dia mi se positionner tsy maka hauteur ianao fa mi se positionner à son niveau. Dikan'izay le grande dame namaly anazy iny an nataon'i Tahina tohatra fiakarana. Raha nareo nahita ny live-n'i Tahina tamin'ireny an, 1900 personnes no mijery anazy en continu. Après an'ilay vao Fanirisoa iny. Elle ne sait pas prendre de la hauteur mais ça se prend pour une grande dame. Zay fa lala.